Maso roa. Fotoana anasana vahiny eto amin'ny Radio Madagasikara. Maso roa. Fandarana mafao be iresahana politika, toekarena, sosialy, kolontsaina ary fanatanjahantena. Fandarana maso roa. Tompona andraikitra Joe Miandrosoa. Maso roa. Roa. Mitondra ny araba toko lasy toko vavy no faly manasantsika rehetra hanaraka ny fandarana maso roa izao alina izao. Vahiny nasaina andriamatoa tovondraza ny kami izy dia filolefitra nasionaly ao amin'ny tanora MDM. Miarabanao zay andriamatoa tovondraza ny kami. Miarabanao andriamatoa Jomensoa ary miaraba koa ny PN-ny RNM manerana ny nosy. Avy atrany dia hivantana ny fanontaniko andriamatoa tovondraza ny kami. Resaka famotorakeloka no isantarako ny fanontaniana. Famotorakeloka satria voakasika ity famotorakeloka ity ihany koa ny filoha nasionalinareo andriamatoa Pierre Razonarivelo. Aminareo tanora MDM, famotorakeloka toy inona no everi ny tanora MDM fa mety hampilamina any Madagasikara? Misaotranao Jo nametsaka zay fanontaniana zay. Angambany zahay eto tsy hanao safidy intsony mikasika ny famotsorankeloka satria efa nisy expert ny SADC nalefa teto ary nanome memorandum izy ireo mikasika n'io famotsorankeloka io. Ary tianay koa ny mahamaritra satria raha ohatra ka mametsaka zay famotsorankeloka tianay atao zay zahay de mety hoe misy olona tianay ahilika na mety misy olona tianay ampidirina satria rahantsika malala fa ny filoha nasionalinay de andriamatoa Pierre Razonarivelo de mianjy an'izany famotsorankeloka zany. Ka dia anay de io famotsorakeloka zay efa nandalo conseil de gouvernement sy de conseil de ministre ary hodinihina any amin'ny parlement io de efa inkenay io satria io no hitanay fa lalana hizorana ary mety amin'izany famotsorakeloka zany. Ho anareo tanora MDM moa zany efa mahalala tsara ny votoatin'ilay famotsorakeloka, le volavolan-dalàna mikasika n'ilay famotsorakeloka haroso ny parlementa zay amin'ny ankapobeny ohatra. Mahalala tokoa zahay satria araka ny fahalalana azy de famotsorakeloka faobe izy iny fa ny crime de sang sy ny otsotsin'izay ihany no miala anatin'ny famotsorakeloka iny. Ijanona am'le resaka famotsorakeloka ako. Andriamatoa Maro Karavalomanana zay filoha teo aloha de angamba niarahany rehetra nahita androany nivoaka tamin'ny gazety ary tamin'ny alarobia tamin'ny antso antarobia natao ny ainga avy any Afrika Atsimo nivantana tamin'ireo mpombazy tetsy amin'ny magro tetsy Beoririka no nilazany fa tsy milany zany amnistia zany ny tenany. Kanefa kosa ao anatin'le resaka nataony a de mitaky fifamelahana eo amin'ny samy malagasy izy. Aminareo tanora MDM mifameno samy fanohitra ve izay nambara ny filoha teo aloha zay? Tsy de aneho fomba fijery loatsy zay satria amin'izao tsika mila ny atao hoe apaisement satria ny tsirairay samy mana fomba fijeriny ary samy manao an'izay fomba fanaovan'ny politika zay ka mety hoe hifanohitsy amin'ny mariky Ravalomanana ny mouvance Ravalomanana zay raha ohatsy ka maneho ny fomba fijerinay a fa aminay a fahitany mouvance Ravalomanana azy iny a de anjarany ny manao hoe marina tokoa ve ny teneniny fa eo ny vahoaka no hitsara azy a fa ny anay angambany de hoe mikasika ny iny fanambarany iny a de mipetsaka ho azy ary posable an'izay resaka ny teneniny izy. Mikasika ny fifidianana andriamatoa tovondrazan'ny kami, idilako angamba zay resaka fifidianana zay satria voalazo ombienyombieny a fa tsy maintsy hisy fanatanterahana fifidianana na de iray ihany ary amin'ity taona ity. Ho anareo amin'ny tanora MDM inona no heveri ny tanora MDM fifidianana tokony ho tanterahana amin'ity taona ity? Ny mpanao politika hatramin'izay zay niresaka taminay moa dia mizara roa ny avaka tsara ny azy ny heviny a, ao ny milaza ny fanatanterahana ny fifidianana somaromboaka, ao ny milaza fa de atomboy hatrany amin'ny fifidianana hatrany amin'ny fototra mihitsy a ny tokony atao amin'ity taona ity. Ho anareo a mba liana ny olona hoe inona no fifidianana tokony tanterahana hamahana ny olana eto Madagasikara? Zahay tanora MDM moa dia mino tokoa ary zay tokoa ny fomba fijerinay hoe ny fifidianana ihany mialana amin'izao olana zay efa lava ny krizy eto amintsika izao. Ny anay raha ny fomba fijerinay a dia ny filoham-pirenena ny tianay alefa aloha. Ny antony de maromaro ihany satria ny filoham-pirenena angamba no premier responsable amin'ity firenena itya fa raha ohatsa ka tsy mety angamba n'izay na raha de farafaharatsiny atambatsa ny filoham-pirenena sy ny législatif. Zay ny fomba fijerinay tanora MDM mikasika ny fifidianana. Ka inona ohatra tsy mambety ny fifidianana solombavam-bahoaka satria ny
mpiambana amin'ny flankevitra ambony tetezamita, ny mpiambana amin'ny kongresy tetezamita, izay nandalo teto aminay a, dia saika mirolona any amin'ny fifidianana solomavam-bahoaka ho an'izareo. Inona tsy dia mampety an'izay araka ny fahitany tanora amin'ny demimasy? Ny anay indray tsy hoe mampety azy, amin'ny tsy mampety azy no ny fidianana filoham-pirenena. Fa ny anay izany a, izahay efa mila filoham-pirenena voafidy aloha mipetsaka hitanay eo a, dia iny amin'izay no mikarakara ny manaraka ny solomavam-bahoaka. Betsaka mantsy no miteny hoe raha ohatra ka voafidy aloha ny filoham-pirenena dia na ny fifidianana solomavam-bahoaka na ny fifidianana rehetra manaraka izay mety ho atao aorinan'izay fifidianana filoham-pirenena izay dia ohatrany hoe manara-davahana ihany zany, satria efa hita hoe ay ato izany filoham-pirenena lany, dia saika mirona makany daholo ny mpanao politika. Ahoana izay? Ny anay manokana manko izay le fanaova politika taloha, ary izahay mivoy manjakariva ny hiovany izay fanaova politika izay, ary izahay atao amin'ny tanora MDM dia miezaka manao renforcement de capacité ho andreo mambranay a, ka tsy hisian'izay. Izahay izany dia mino sy matoky a, fa raha ho anay manokana dia tsy hisy izay hoe tsy maintsy hitovy même couleur politique amin'ny filoha eo a ny ho lanim-bahoaka any amin'ny fotony. Fa izahay mino a, fa izay tiam-bahoaka any a izay no ho lany. Miresaka tanora MDM ako teo a, dia mbola hijanona amin'izay resaka tanora MDM izay. Ho anareo ao amin'ny tanora ny MDM ve manana rafitra manokana ve nareo, sa hitambarana amina fikambanana MDM fobe nasionaly angamba tsy fantatro izay rafitra anareo any hoe manana rafitra mahaleo tena manokana ve ny tanora MDM sa miankindoha amin'ny antoko fobe? Tsara ho marihina fa ny MDM sy ny tanora MDM dia mifanampy ao ihany izy io a, ary ny tapaka any amin'ny MDMR no tanterahana koa aty amin'ny tanora MDM. Fa ny tanora MDM dia manana rafitra, manana président national izy a, manana vice-président izy a, ary manana coordonnateur any amin'ny région Sindary. Ka eo izany no tsy manapaka mitokana le ZNMDM fa miaraka amin'ny MDMR dia izay zavatra tapaka any a no iarahana manapaka, dia iny no miaraka tanterahana. Nareo ve izany zao efa miomana amina fifidianana? Hoe tsy miresaka fifidianana filoham-pirenena ako, satria ho anareo moa izay no tianareo tanterahana voalohany, fa ny fifidianana rehetra izay mety hipotra eto Madagasikara efa miomana amin'izany nareo? Efa vonona tanteraka amin'izany izahay a, izahay amin'ny tanora MDM, dia efa vonona ary efa mametsaka bazy any amin'ny bazy rehetra amin'ny région district jusqu' any amin'ny fokontany, ary anatiny mametsaka mihitsy izahay amin'izao fotoana izao. Izany hoe vonona dia vonona izany izahay a. Ianao magnanontany teo hoe efa miomana amin'ny fifidianana, fa ny angamba ny amariako azy dia hoe efa vonona amin'ny fifidianana izahay. Fandarana Masoroa tomponandraikitra Joe Miantsoa Masoroa. Somary nahaliana any le hoe nisy teninao teo hoe manabe voa ny fanaovana politika, ny fanamafisana ny fanaovana politika, renforcement de capacité moa no nilazanao azy teo. Ono a, ianareo tanora MDM moa zany misy fampianarana manokana mihitsy a omeny brofobe anareo a amin'izay fanaovana politika izay? Marina dia marina tokoa ny voalazanao. Maro samy karazany ny formation atao amin'ny tanora MDM, maromaro ny titre misy ao, alako ohatra fotsiny, misy ny formation en éthique politique, izany hoe ny fanaovana politika, ny fialahana amin'ny hoe tanora atao fitaovany mpanao politiky boikanta, zany rehetsarehetsa zany ny anaranao a, omena fanofanana manokana mihitsy ny tanora ato amin'ny MDM mba tsy hataony sasany fitaovana. Efa mampiatra an'izay nareo? Efa mampiatra an'izay mihitsy zay amin'izao fotoana. Ono a, misy fanontaniana napetraky ny olona izy ity a, ka eto moa nareo mandalo amin'ny fandarana Masoroa ka ambaharareo tokoa ho apetraka ihany. Ianareo tanora MDM ve zao a dia afa-po amin'ny fanaovany ataontsika hoe ny olon-dehibe aminareo ny politika amin'izao fotoana izao? Ohatra hoe ny filoha nasionaly moa zao no hoe mpiambana ao anatin'ny gouvernementa, misy ihany koa ny ministra hafa mitantana ny ministera, fa amin'ny ankapobeny zany miraisiko hoe afa-po amin'ny fanaovan'izy ireo ny politika amin'izao fotoana izao nareo tanora MDM? Afa-po dia afa-po tokoa izahay, satria raha manontany an'izay ianao a, izahay MDM dia ataoko angambany hoe manana tanora ministra, tanora faran'izay tanora indrindra amin'ireo ministra ireo, dia ny ministry ny jeunesse et loisir Andriadina Ilriky, izay tsy napetsaky ny izy fa napetsaky ny président national nay dia i Perora Djonarivelo. Izany hoe izahay ao amin'ny MDM dia mametsaka ny tanora amin'ny toerana misy azy, ka tsisy nanao an'izany fa ireo ray aman-jeninay, ary ireo mihitsy no nametsaka an'izay
Alors le petit ministère de ce roa fotsiny omena ny ray aman-jeny anankiray dia omentsika ny tanora ny anankiray ohatrohatrany izay dia fanontanianao moa hoe mahafa-po anareo dia tena mahafa-po anay tanteraka mihitsy a ny fiaraha-miasa amin'ny ray aman-jeny ny MDM sy ny jeune MDM izay moa ny mpiambana ty amin'ny gouvernement zay fa ny any amin'ny rafitra sanabaratongany any ohatra hoe congresy ny tetezamita ny filankevitra ambony tetezamita manana olona amireny nareo dia manahoana anireny fipetraky ny tanora ao anatin'ireny mifanatsahana ihany ve sa betsaka kokoa ny tanora tanora aza raha hijerintsika any amin'ny ct dia ny tanora aza ny betsaka indrindra any tanora mihitsy ny betsaka indrindra any ary tena zay mihitsy no napetsaka ny fanarahana hoe ho fanomezanjaikitsy ny tanora de aleo omena toerana mabehibe kokoa ny tanora manaparana ny fandarantsika andriamatoa tovondrazan'ny kami iresaka momba ny senit ny tenako amin'izao fotoana zao moa efa voafidy ny filohan'ny itarika ny senit efa nahavita fianianana raha teo efa tafapetraka ihany koa ny biraon zareo a satria efa voafidy a fotoana foimonja ora angambany saina taoriana ny nanaova ny filohan'ny fianianana ho anareo tanora MDM inona no andrasanareo a avy amin'ity senity ity ny rahantsika malala moa ny senity dia hikarakara fifidianana izay malalaka sy mangarahara ka ny anjasanay amin'io dia zay ary zahay any efa nanome toromarika manokana ny olonay satria misy solotenany MDM eo dia ny tsy hanaiky lembenana fa hanao ny marina ary izay lany mbahoaka tokoa ary izay tiany mbahoaka tokoa no aseho en transparence zany tianay hoe zay mizavatsy anjasanay amin'ny senity tsy ho voan'ny influence ny mpanao politika de horona amin'ny aty sy aty satria zay foana no mampisy problème ary crise politika lava eto amin'ny firenentsika afarany a inona no toromarika manoka no menareo an'le olonareo a ao anivon'ny senity araka ny fivoalazako teo de hoe tsy hanaiky lembenana raha ohatsa ka misy zavatsy hitany tsy mety a de tokony hijoro izy amin'ny nametsahan'ny MDM azy ao a de hasa hijoro fa tsy mety io a ary contre ianio atsy mifarany tapitra ny fandarantsika izao alina izao tompokilasy tompoko vavy isaorantsika andriamatoa tovondrazan'ny kami filolefitra nasionaly ny tanora MDM nanaiky ny fanasana natao azy izao alina izao misaotra anao zay andriamatoa kami ary mbola manantena ny mety ho fiverenanao amin'ny fanasana manaraka misaotra anareo ato amirenem nanasanay eo amin'ny tanora MDM ary misaotra anareo any an-tokantsanany koa ny haino atsamin'ny farany ka dia angambany manentana kely aho eto a ho anay tanora MDM dia mitsinjo manjakarivan'ny tanora ary mametsaka ny tanora ho tompona anjaikitsa ary tsy mietsetsa hoe ny tanora tsy mahavita azy fa zahay de mametsaka hoe ny tanora no mahavita azy ary ny MDM zay tarihiny anjematompiloro janarvelo dia mametsaka an'izany tanora zany amin'ny toerana tokony hisy azy isaorantsika ny vahiny nasaina tapitra ny fanarantsika araky ny efa nambarako teo mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray velo matoko maso roa fotoana anasana vahiny eto amin'ny radio madagasikara maso roa fandarana mafaobe iresahana politika toekarena sosialy kolotsaina ary fanatanjahantena fandarana maso roa tompona andraikitra jeo miandrosoa maso roa roa